Fijoroana ho vavolombelona, ny herin'ny finoana, famantarana sy fahagagana. Dadabe zao, membon'Atra ianao, teneno izay lazainao. Za zany teraka tamin'ny 49. Aa, tamin'ny 49. Aa, dia tamin'ny 54 aho nianatra. Aa. Dia tamin'ny taona 60 aho maty dadanay. Aa. Maty dadanay dia tsisy nikarakara intsony zany. Aa. Dia lasa nanao ditra aho. Naditra. Naditra amin'izay aho teo. Aa. Satria tsisy fianarana vanona intsony. Matory etsy tsena aho, tsy zatra tsy ataoko rehetra. Ditra rehetra dia nanambady aho tamin'ny taona 67. Vady fito. Fito ny vadinao? Aha. Dia 68 naditra be. Henoy tsara ny tantarany. 68 aho leo amidy vélo. Satria efa 70 mahery nidy vélo za. Mandositra. Dia hoy zaho dia nahita karama aho tany ambanivohitra. Ndao fa any no nahatehy fiainana. Tany aho an. Dia nahita vady tany, teraka telo. Dia Najanonao zany le vady fito dia nanota Najanoko. vohatra. Ah. Nahazo fito aho dia za io moa le vady io ah, ah, nisy niteny tamiko hoe ianao aza mihinana an'izao izy le olona fa raha vao mihinana an'io ianao ah, tsy afaka aty amin'ny tanana aty. Satria le vady zany ah vocal. Ah, tamin'izany fotoana izany tantara zany. Dia niterahako telo izy ah. Dia nisaraka izay fa tratrako izy nampiaraka. Ah, dia rehefa taty afara izy ah. Ah, Henoy tsara ny tantarany fa aza atao an'izany izy. Dia narary mafy aho. Dia nitsaboina tamin'ireny fomban-drazana ireny aho. Dia afaka dia afaka tao amin'ilay tanàna. Tany faritra Ankazobe fihaonana ambanivohitra be. Dia teto Antananarivo aho dia nahazo vady teto Antananarivo any indray aho naka vady. Dia nahazo anankiray taty tany ambanivohitra indray aho. Dia efa hoe nentiko nitsoaka satria vady vita Vita soa ohatra ny entiko nandositra. Terahako enina. Taty afara indray zaho an, tonga ilay vadiko taloha. Saraka amin'ny vadiny rehetra tany izy an, nampody aho za tsy nety. Taty afara indray zaho an, afaka tamin'ilay vady tratrako nampiaraka koa ilay vady anankiray. Namako ihany no lasa sipany. Dia lasa tsy zakan'ny tsenako. Dia lasa nandeha indray zay. Tsy nomeny ny vola fa nafeniny. Dia izy moa izao taty afara indray a, narary ahy indray a, dia voatsabo aho, za moa zany amin'ilay hoe tsy mihinan-kisoa, teo vao nisy niteny hitako ilay fomban'ilay kisoa dia tsy nihinana aho. Taty afara amin'izay indray zaho a, nahazo vady farany indray teto Antananarivo, izay ny farany. 22 taona ny zanako izao, farany lahy, faravavy 24. 26 ny isany. Ah, dia za io a, ah, mandrary fo zany amin'ny ataon'ilay vadiko. Eh, mangina aloha nareo. Marary fo hono izy. Aa. Satria misy, za zany raha mandeha mivarotra mankany amin'ny faritany a, sady manao baolina, manao inona, mivavaka, fa nampivavaka ahy tany amin'ny fiangonana FJKM aloha voalohany. Tany aho no nampivavaka anahy nahendry anahy. Ah, taloha aho katolika. Dia rehefa taty afara dia noteteziko amin'izay ny fiangonana. Dia taty afara aho an, nandeha tany tany amin'ny faritry Miandrivazo. Tsisy tsy mahalala ahy raha vao any. Mividy vola rovitra, mividy vola vaky. Naneta vady tany aho rehefa hisaraka amin'ilay vadiko tamin'ny talohan'iny. Dia niteraka ray tany koa aho. Za Firy io za zany io ny isan'ny nefa ny ahy. zanakao? Firy zany isan'ny zanakao zany amin'izao? 26. Aha, satria tany amin'ny faritany nisy tany Miandry, tany Moronda, tany Morondava ray a, Vatomandry a, Marovoay a, Ankazobe, Antananarivo, eo. Mangamila Anjozorobe misy ray. Dia rehefa nivavaka tato ianao zany dia inona ny zavatra tsapanao? Ny tsapako zany a, dia narary aho tao anatin'ny dimy taona nanao garde. Garde tao Toamasina. Dia za nataon'ny ankizy sorona. Tany dada manao garde any izy nefa dia atandro alina miasa foana dia reraka dia farany nangataka niala aho tao anatin'ny valo volana. Dia rehefa niala aho dia nandeha teny ihany aho nandeha teny ihany aho dia farany nisy niteny hoe ndana mivavaka ary amin'ny Rapilazatsara ny anabaviny nefa misy valo enina maty amin'ny mihinan-kisoa. Ny zaodahiko sivy ray tsy maty eo, valo no maty. Dia ny zanaka anabavy nefa be dia be. Dia ny zanako moa teneniko tsy hinana ny zavatra io fa mivavaka foana ny sasany. Sasany manampy ahy, sasany tsy manampy hoe raha vao mbola mipetraka eo dada tsy afaka hanampy an'i dada zay. Mipetraka any ambanivohitra, mivarotra any amin'ny faritany Miandrivazo aho. Ny entako tany an, dimy taona nandritry ny teo iny. Lazain'ilay zanako fa hoe maty hono aho tonga tany aho tamin'ny herintaona. Jery kely tany fotsiny aho nijery ny letako tany rehefa relana 900. Tsisy intsony lazain'ilay olona maty aho dia nizarain'ny olona. Narary ny foko. Ny ao an-tanàna koa amin'izany an, misy entana valera be amin'ny kitapo angoniko ao tsikelikely. Ataon'ny ankizy an-tokotany dia lenan'ny orana dia simba ao izao. Za tabatabain'ny ankizy aho marary ny foko. Dia za zao lasa manao manao tena irery. Dia tonga teto ianao zany iza no nitaona anao teto? Ah, nandeha tany amin'ny Vaonoloko aloha fa tany amin'ny tamin'ny lahady tamin'ny sabotsy teo tany Vaonoloko tamin'ny herin'ny androany. Talohan'io aho fa tany Anarapilazantsara, FFKM ilay ny Andavamamba tany dia tonga teo mba afaka tamin'ny afaka nandeha tatsy Andraro. Tao vao hitako tsapako teo anaky tsy afaka nandeha tao anatin'ny tapa-bolana. Fa afaka tany aho dia hitako tena mivoaka ohatran'izao dia nitsangana. Andeha hakaty indray aho zany aho, efa indray mandeha lazain'ilay olona zay hoe mpivarotra nosy be izy. Mpivarotra lasary karaoty tetehina ireny ilay madama. Andana aloha izy makany fa mahita amin'ny maso zany tsy mahita mihitsy tao anatin'ny tapa-bolana. Dia ny ilany ity ihany mahita dia ilany tsy mahita dia fanina aho mandeha. Iny tonga andana aloha makany Andrapenako izy. Dia ho ampitan'ny lasantsy eo izy mitsofoka makao dia anontaniana. Dia nitady fa sitrana ny masonao izy dia sitrana daholo ny valahanao. Dia tonga teto ianao izany androany, inona ny zavatra tsapanao? Nandeha niala avy any ohatra misy manakana foana ny lalana andanako. Mandray bus aho miala eny Amotana, tsy afaka nefa amin'ny sivy ny fotoana nomeny ahy aty. Amin'ny sivy aho mbola tsy afaka amin'ny bus ihany. Dia nahita bus indray aho niala teo Anosibe. Anosibe indray niala teo Soixante-sept, soixante-sept indray nandray bus misy mpanao famadihana lasa embouteillage be. Nandeha tongotra foana mandrapa tonga taty dia efa amin'ny nahafiry andro 12 angamba no tonga aty. Saika tsy afaka indray teto amin'ny lalana teto. Inona ary aza manakanaka ato izany. Dia tonga teto aho dia efa mpanahy izany ianao miteny hoe mitsangantsangana rehefa marary dia mba hita eo. Zao zao fa mba fa tsy dia misefosefo intsony ilay fo. Efa tsy mitebiteby intsony ny fo fa efa mahatsara hoe sitrana ianao izany izao. Dia manao ahoana ny tongotra? Tongotra izao fa tsy dia maninona intsony fa le Tsy maninona intsony. Le maso tady hahita fa kely sisa. Kely sisa dia hahita ny masonao. Ity ilany ity. Ilany izany efa mahita. Aty amin'ny valahako teo fa tsy marary ohatran'ny teo intsony. Tsy marary ohatran'ny teo intsony. Sitrana izany ny valahany, sitrana ny tongony, afaka ny aretim-pony, ny masony. Kely sisa dia hahita ny ilany fa ny ilany efa mahita. Izay izany voninahitra miseho aminao amin'izao. Ya, ny finoanao nahavonjy anao. Tao anatin'ny fiderana nahasapanao an'izany sa tao anatin'ny toriteny? Tao anatin'ny toriteny nahitako anazy, ilay toriteny nataony teo iny dia ohatran'ny henoko ilay jereko ilay izy. Mitovy daholo rehefa toriteny ao, fa Andriamanitra manko no aleha amin'ilay fivavahana. Aa, fa nino anao tao anatin'ny toriteny? Nino aho sady mahita amin'ilay amin'ny télé aminareo. Aa. Isan-karazany za manko rehefa amin'ny telo maraina tsy maintsy hatory aho na amin'ny roa fa dia mihaino télé fotsiny ohatran'ny hoe. Aa. Dia zao ianao zany mahatsapa fanasitranana maivana ianao zany zao. Raha andeha hody ianao zany zao tsy matahotra intsony. Tsy matahotra intsony aho fa le. Fa sitrana tanteraka. Tsy dia hoe sitrana fa mba afakafaka tsy ohatran'ilay teo le fanina foana. Fanina foana, zao tsy fanina? Ah tsy fanina firy intsony. Hay. Ny finoanao no nahavonjy anao an, sitrana soamantsara ianao. Eka, misaotra betsaka Ia, tompoko. tahin'i Jesosy ianao. Ka nesorako ilay olona nanondrana taty le ramatoa mpivarotra tao Anosibe zay. Zay nanondrana ahy hoe tongava ianao any fa Hay. sitrana ianao. Mpivarotra Anosibe hono izany nitaona anazy taty hoe mandehana mankiry fa any afaka mampahiritra mason'ny jamba Ato amintsika ato. Fijoroana ho vavolombelona. Ny herin'ny finoana. Famantarana sy fahagagana.